Gas Titan Taragas. Trangam-baovao. Nosoratan'i Takona. Hovelomin'i Anjary Liva sy Ny Ra. Miaraka amin'i Sinez sy Rakoto ary i Fetra Sarobidy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Fa inona ihany fa ity mampidalaka an'lah ao a? Mavesatra be letsy ity a, sady sarotra vahana be ko. Mavesatra ahoana e? Ah ka mety faty vao haingana angamba ity e. Misy antsy anie any amin'lah e. Maninona raha tsiarina amin'iny ny lambany raha mbola mafy? Hay tokoa moa letsy. Le ity letsy. Ao aloha tsilovy kely aloha letsy ry raha vetivety e. Kay! Ay! F'inona ihany ity ny fany a? Ka misy mamelaka tehamaina letsy ny lohako ry rava. Le ity koa tena manirikitana mihitsy nge ity e. Ny tahotra elah no hamorona ny lany tsy misy eo. Ohatry ny tsy mba lehilahy rangahy nareo ko. Mialahy ery fa tsy mialahalahy e. Zay zao dia maninona? Alesoy amin'izay ny taolana. Aiza lah? Kay! Le ty lesy fa inona ihany zao ry Faly a? Io faty io mihitsy letsy a. Ah, tena aleo aho lesy a. Maninona koa nefa raha ajanona any letsy ty a? Io ve letsy hisy fahefa kilao fotsiny ry Ravo a? Vola toy inona no azoko amin'io ka avelako ho lanin'ny fasana ato fotsiny? He! Aiza indray ialahy ry Faly no hita tataka ohatran'izao a? Aiza? Aiza? Ahoana lesy ireo raha manangatra a? Ty zalahy ty tsy. Faty ve lesy iteny e? Asako. Ny taolany aza efa nalaintsika ko. Sady tsy misy faty hanangatra izany lesy Rafaly a! Faly a! Faly! Fa inona izany e? Faly a! Fa inona ity mahazo anay e? Vao amin'ny 9 alina izao dia mitady akaiza ialahy ity? Ho aiza hoa? Manonofy aho letsy e! Mira, mira mitomany ny raiko teo. Aa, matahotra aho letsy izany ry Ravo a! Marina e! Eh, sera zandry! Ah, matahotra aho letsy e! Efa navalin'ny taona maro nifandimby lesy izany a! Na izany anie izay tsy efa hanampady e! Fa maninona e? Tsy efa ampy anao angaha ireny levilevin'ny reniny ireny a? Ka angaha moa lesy nisy hadisoan'i Mira ireny a? Zao ry Faly a! Raha tena tia an'lah izy a, nanaraka an'lah. Ol ty Ravo a! Inona e? Sao dia adinon'lah raha fa mbola tsy ampy taona ange lty Mira tamin'ireny e! Zara raha hoe ny ray aman-dreniny tsy mitory ange lty e! Zay le maika tsy faingana toa an'i Faly ô! Ny zanaka tsy amin'ny tena, ny vady lasan'ny sasany. Elah koa lesy. Ataon'ny olona inona moa izay tsy hanasa sy mahantra toa an'lah e? Ah, mangina eo lesy elah! Ny torimason'lah ampiana ka! Elah ve mitapy e? Atonga ahoana ndraika? Efa tonga anie ny lera raha zany re a! Ka za ange letsy zany ohatran'ny mahatahotra kay. Izao ihany ny anaovan'ny olona an'lah tsinontsinona ka. Inona ka? Vola anie ity no azo eo e! Raha mbola tian'lah Mira a, mety ho vitany ny misaraka amin'izay vadiny any. Azon'lah? Mino aho fa hanaiky mora foana ramatoa Ramira raha vao hahita ny vola be an'lah. Oh le ty ravo a! Azon'lah ve zany e? Ka faty ange letsy tsy filalao e! Aa! Ahoana letsy zao raha manangatra ireo razana ireo ka ha? Eh, ty lesy. Mba asaino ihany ange hoe taolan'lah io no misy maty e! Hein! Rehefa maty aho tsy rarahako zany. Fa maty lesy tsy miteny intsony zandry a! Ary andeha ihany koa ve aloha ialahy ty sa tsia e? Ha? Maraina eto ihany ny andro a! Tandremo anefa fa ialahy irery izao no mahafantatra an'izao a! Tandremo a! Efa niteny an'izay a! Ka raha misy fahatratrarana na torotoroka. Eny letsy a! Tsy miala amin'lah! Ialahy mantsy ohatry ny vehivavy a! Sa andao letsy handeha fa shh! Efa hitan'lah ve aloha ilay toerana e? Izany ve dia ho anontaniana lesy ry zandry a! Bebe a! An? Zao zany aho le tonga amle hoe taizan-drenibe e! Maninona? Voky hanina fa votsa sainako. Hum. Heverin'i Bebe ho ohatran'ireny zaza 5 taona ireny angamba ka. Hitaim-bavanao ve? Hitako. Tsy zaranao aza misy hohanina. Angaha fidinao anao ny kamboty? Fa angaha misy hadisoako e? Ary amin'i Bebe io ka. Fidiny ho an'i Neny ary ve no faty e? Izy ange narary e! Ny levilevinao aminy isan'andro noho izy tsy an'asa no nitarika ny aretina ry Bebe a! Andray ry Rina! Eko! Noho ny fahantran'izany dadako izany izay novetesinao isan'ora taminy no nikiky ny sainy. Ny fananany azy tsy afaka novelominy akory noho izy nalemy tapaka lalan-drano nangolo ny fony isa-minitra ry Bebe a! O ry Rina a! Ianao mantsy manana ny ampy, tsy mba niady tamin'ny fiainana ohatran'ny iny. Izy rahateo koa no diso e! Mitovy amin'ny kisoa gasin'Ambohimanarina ka tsy afaka hanilika sy hamafa an'izany fahadisoana izany. Hein! Oharinao amin'ny kisoa izany ny zanako Rina? Tsy hiteraka angaha ianao? Tsy hanambady aho ry Bebe a! Miteniteny foana. Zay dia nilamina. Inona izao no nampatahotra an'lah tamin'iny ka? Inona? Indray alina fotsiny lah no tsy ampy torimaso. Zao. Vola no eo am-pelatanan'lah. Hein, ka ahoana? Rahoviana indray izany ka? Rahoviana? Ka ô leity Ravo a! Andraso aloha e! Inona e? Tsy efa ampy ve letsy ireo a? Tena bandy kanosa tsy. Efa betsaka letsy ireo a! Hitady madama amin'izay izany fa efa manam-bola an? Hitady? Aa, izay ahitako an-janako lesy izao no mahamay ahy. Hiakatra any Antananarivo aho amin'ny herinandro hijery azy mianaka. Hum, ory faly e! Fa mbola manantena hahita azy mianaka angaha ialahy io? Ory ty e! Inona? Za efa antitra sy kokan'ny adim-penany ity ve letsy iza tsony no tia ahy eo zy izy ialahy ka a? Ny vola no any amin'lah. Ary matoria an'izay ka. Ssss. Ory faly a! Faly a! Henonao ve izany e? Dia ekeo lesy miezitra sarotra. Iza izao? Fa, fa, iza ilay tiana iresahan'lah an? Fa tsy henonao angaha ilay vehivavy nitomany tao an-tokotany tao ka, an? Manaitra koa ilay tsika. Rahampitso ialahy ry Ravo mitady vehivavy fa aza mitapitapy eo ah! Oh letie! Za nirabirabin'lah teo kay elah no adalam-behivavy any sh! Manonofy misy madama sady ra Ravo ka hamorona ny tsy misy. Zay ah, zany ary. Dia mbola tsy henonay ihany ve zany ry Faly ah? Mbola tsy henon'lah? Ka andao ary lesy jerenako. Andao e! Ao, ao ialahy hamaky ny trano ary aloha. Hitan'lah dia inona zao ny eo, inona zao ny eo hozy izy ialahy ka. Ny sakan'lah no tsy mahay miainako, na kitabon'olona matory fotsiny. Ahoana ary zany e? Aa, ny sofin'lah koa ambany fa efa tsy mahay manavaka feon-tsaka sy feom-behivavy e. Eh, ty lesy. Hum, ndao hatory ka. Tena tsy azoko ko. Ohatray, Ialahy nga no namono jiro tato an'efitra fandriana tato ry Ravo a? Zaka manirikiritry. I Mira. Ataoko mitapy ialahy ka ho tezitra an. Hitako teo letsy izy e. Zao ry Faly a. Diso tia azy ialahy fa mandehana mitady azy rahampitso azon'lah. Ary aiza aloha ilay sakan'lah teo e a? Samy voalavo angamba lesy a! Maninona moa raha tadiavina izay misy an'i dadako ry bebe Miry e? Angaha tsy ampy anao ny fanabeazana atolotro anao e? Ka tsy ampy ray sy reny aho e! Aa, andeha hianatra aloha fa tsy. Azafady ange ry se e! Mbola mipetraka ato ve i Madame Miry e? Ie, ao izy ka. Dondromy fa ao izy e. Zay fa tara e! Eny ary e! Misaotra ry se e! Ho avy ô! Iza moa? Tena tsy mahatadidy sa mody fanina e? Manao ahoana Maman Miry? Tsara fa misaotra. Ka mahazo mandroso ve aloha e? Midira ary e! Dia hanao inona aty hono ianao ry Faly? Aiza no mipetraka Mira fa mila azy mianaka aho e? Adala ianao. Ohatry, sao dia heverinao ho farahidiny ohatry ny taloha aza za ty e? Tamin'ireny fotoana ireny ianao no namono lolo ahy fa ankehitriny kosa eny e! Mety efa manambady izy angamba nefa inoako fa tsy handà ny faniriako te hifanerasera amin'ny zanako izy e! Tonga handatsa ve ianao ry Faly a? Aa! Izay fandraisanao azy ihany tsy raharahako e! Aiza Mira dia ampy ahy izay e! Efa taona lasa izay no nahafatesany. Aa! Mandainga ianao e! Ay ô! Oka ry Faly a! Ka mandainga ianao ko! Aza kendainao ahy e! Aiza Mira hoa? Aiza? Mino aho fa mbola ampijalianao izy matoa ianao mamilafila ahy ohatr'izao a! Bebe! Ah! Rina, nga ianao tsy nianatra? Hono aho letsy e! Aiza Mira? Hono hoa ramose. Alalana avy aiza moa ny afahanao manakenda ny renibeako ka? An? Zay fa izay fanarahanareo eo e! Misy kay adinoko dia miverina aho. Tandremo fotsiny ny famono a! Orse a! Orse a! Ny lalanao zorina Rina a! Fa, fa, fa iza iny zaza iny e? Hein? Aa! Mandehana any keo ianao mivoaka fa sao dia hetsoko vonjeo eo a! Eny e! Andeha fa mbola hiverina. Tsy maintsy hitako mira na afeninao aza. Veloma ianao e! Ohatray. F'inona izany? Tena nodoninao ny sarin-janako? Ianao ve adala e? Fanomezana nomeko an'i Mira voalohany ity vaky ity. Aa, veloma ianao ka! Hum, ela ihany vao masaka ny vary ka. Any teo iny anefa ny kiboko tao am-pianarana efa narary sady naneno tsy nisy ohatr'izany. Ô ry bebe ah! Miheno ahy ve ianao e? Toa lanaka fotsiny ny lamakom-bavako mitatatata eto fa tsy misy mihaino. Sa. Inona mampime anao? Ary izay tokoa tsy mba nisy lehilahy nitady an'i Bebe tato ankoatra ny havana sy ireo vadim-behivavy na ireo vehivavy mpitatasiaka. Antitra vao miha-mivoatra Bebe Ramiry a! Ianao anie ry iny e! Hein! Sady toa mbola tanora ery ity izy. F'inona aloha no tadiavany an'i Neny e? Hein? Eii, efa ela tsy mifankahita ry zareo e! Hein? Fa angaha tsy fantany fa efa maty Neny e? Tsy fantany izany matoa izy nanao tery vay manta ohatr'ireny ko. Dia inona izany no tadiavany an'i Neny ry Bebe? Tsy haiko ka! Lehilahy mitonatonana. Ee, mandehana aloha ary ny vary e! Za maika hatory. An? Fa manino Bebe? Ty sary ty ka! Fa, fa tsy le sarin'i Neny nihantona tatsy ve ty e? Dia aiza izany ny cadre misy azy? Ary nataon'i Bebe inona aty iny e, an? Ka tsy fantatro izay nahatonga azy teto ambony latabatra fihinanana eto ka. Tsy haiko ihany koa izay nahavaky azy fotsiny teo. Esy e! Mahita resaka hafa mihitsy hoa Bebe ty ka. Izay indray ianao ry na. Ary mba iza marina hoa ry Bebe ny anaran'le nitady an'i Neny iny e? Hein? Mino aho fa namilafila azy teto indray ianao dia raikitra ny ady an! Heverinao ho adala ve aho ry na? Hum. Ary sao kosa ary mba zany dadako zany iny fa tsy tianao ho fantatra e? Ndry, fa angaha niverina zany dia lahy faly? Ary nifindra monina angaha ry Mira no toa tsy faly ity ialahy hatry ny hariva nahatongavan'lah teo e? Ny reniny letsy ny tao a. Lazainy hoe efa maty ange letsy Mira e. Andray! Dia mino an'izany ve ialahy ry zandry a? Olona matanjaka be ohatran'iny ve ho faty ry Ravo a? Ary an? Sao dia mba namono tena? Fa fa hono hoa? An? Ny reniny irery ve izany sisa no ao e? Nanapa-kevitra hamono tena ve letsy izy dia izao vao hanao an'izany a? Asako! Efa taona ange hono izay no nahafatesany e. Dia misy bandy kely iray izay ao miara-mipetraka amin-dRamira eo e. Bandy kely e? Eny hoa. Ary sao dia mba zanak'i Mira ity e? Ary izay tokoa letsy no tsy mba tao an-dohako. Hein! Za rahateo koa nge vao nahita ny avonavon-dRamiry dia tonga dia nentim-po avy hatrany e. Hum! Fa misy. Kay! Kay! Kay maharary letsy e! Fa inona ity mahazo an'lah e? Vetivety teo dia jereo fa mivoara mena be ohatry ny inona ny tarehan'lah fa misy inona e? Tsy elah nga no namelaka tehamaina teo ka a! Elah ve adala e? Fa iza letsy e? Za mipetraka tsara eto sady tsy nahare n'inon'inona koa. Kanefa jereo fa mbola misy dian-tanana mihitsy io takolak'elah io, jereo. Ary sao dia mba misy lolo letsy ato ry Ravo a? Oh, faly aho. Firy taona nipetahantsika tato tsy nisy inon'inona ko. Io akanjo-san'lah io ihany anie no mahatonga an'lah ho halan-javatra ohatran'io e. Hein, lah koa letsy dia zany foana na dia efa ho faty aza no. Hum, fa hono aloha, ohatran'iza loatra tokoa izany mihira lazain'lah izany e. Toa reko foana nefa mbola tsy hitako an. Any izy any letsy e. Hum, ka rehefa tsy hiteny koa rangahy dia mangina. Za angaha haka an'izany intsony? Efa sisan'lah ve e. Ka tsy hitako lesy izay ampitahana azy a. Hum. Ato anaty portefeuille-ko ato misy sariny raha hijery ialahy. Ohatray, fa aiza ilay izy teo e? Vao teo nge letsy ny hitako teo e. Ohatray. Oh ry Faly a. Mila fiheverana mihitsy ialahy ity. Marina e. Kay! Ma, maty eo marina. Fa aza misangy ratsy eo lahy Faly a. Kay, jereo ny vavan'olona raha tsy mandeha raha mihitsy. Aa, mirano lesy aloha. Ialahy ve mitaty e? Aa, ka. Oa, dry ity e. Toa tena mivoa-drà. Aa, ka mila fiheverana ihany koa lahy fa tsy za irery ka. Inona no miheza lahy amin'izany e? Hafahafa anie letsy izao e. Tena marina. Taitra ny olona tsy mba taitrako. Ein dia lazao fa misangy any aho. Vonoy ry io jiro io rehefa hatory fa aza avela hirehitra eo mandra-parain'ny andro a! Eny re ry Bebe Ramiry ô! Manina ihany koa izao raha hidia ny varavarankelinao io e! Rehefa maraina mitaraina ho marary kibo amin'ny antsika. Hay izao no atao. Ataovy ihany e! Ô Rina! Rina! Mahatsiravina! Rina! Neny? Fa, fa maninona eto Neny e? Malahelo an-janako aho. Rina, tia ahy moa ianao? Ito anao vito. Foko anao ito, saingy. Rojo? Ary toa sarin'ilay rangahy nitady anao tato an-trano ange io ry Neny e! Eny ry Rina a! Fa iza iny ry Neny a? Neny! Neny hoa! Rina! Rina! Bebe a! Aiza i Neny teo Bebe a? Manonofy ianao? Nofy? Eny hoa! Tsia ry Bebe a! Tsy nofy izany iny. Aiza i Neny teo e? Tena izy! Ohatra. Matahotra aho izany ry Bebe ka. Lasa lavitra loatra ny sainao Rina a! Matoria dia atombeno tsara aloha ny saina fa manidina. Humm, lazao fa zany indray e! Zaniko! Mba fantatr'i Bebe io moa ny zava-nitranga teo? Efa taona izay ny nahafatesan'ny reninao. Tsy nisy zava-niseho ohatr'izany teto fa ianao mihitsy no tsy azoko e! Ah, izay fa handeha hatory aho ka. Hihi, aza vonoina aloha ilay jiro fa za ange mbola tsy tafavoaka e! Tapaka ho azy izany ry Bebe a! Za aza tsy mieritreritra ny hamono akory. Eh, sangio ihany aho e! Manahoana ianao? Ah, salama tsara. Fa avy aiza ianao no toa tsy hitako anefa izaho efa ela ihany no nandeha tety ka. Aa ka. Vao mipoitra avy etsy amin'ny fisampanan-dalana aoriana itsy aho ka. Dia nanenjika anao aho fa matahotra. Marina kosa aloha izany e. Aty ambanivohitra aty mantsy tsy dia be olona mandeha rehefa atoandro ohatran'izao ka sady mangingina e. Sady ianao rahateo vehivavy an. Ie, fa aiza ianao mody? Atsy ambany avaratra atsy izay no mipetraka. Izaho sy ny zandriko lahy no ao ka. Vao haingana angaha nareo no nifindra taty? Efa ela ka! Tanindrazanay anie aty e! Zany? Ie, izaho efa hatrizay no taty fa i Faly taorianan'ny nialany fianarana no nifindra taty. Ary, ary ianao maninona aty ka? Efa akaiky ny tranonay ka! Sa handroso ianao? Tsy mbola misy trano hitako anie e! Sa mbola mandalo an'ireo ala kininina ireo ve? Ie, mbola somary lavidavitra ihany aloha e. Aa, aleo re ho zokin'ny any aoriana fa tena mbola maika aho e. Ianao koa o! Ary fa tsy hivily angaha ianao io ka? Ery amin'ny risampanana aloha ery ery aho vao mivily fa eny ny lalana no mba mazavazava. Fa eny ange ka be fasana sa tsy matahotra ianao? Tsy maninona ka. Shh, olona efa tsy miteny intsony ny eo sady efa mifatotra tsy afaka hihetsika intsony e. Hay, marina ny anao. Oadray tokoa. Ravo aloha no anarako e. Ary ny anaranao mba iza? Mbola ho fantatrao e. Sa tsy te hifanena amiko intsony ianao? Ah, nahoana moa? Ianao aza sariaka be ko. Misy anie ny olona aty ka tena miavona e. Heveriny fa olon-dratsy angamba. Zay fa tonga a! Velomy Ravo! Dia tsy hifandray tanana akory ve e? Za ze fe tiako a manaraka ndray e! Ieny ary e! Olty Ravo a! Fa iza no resahan'lah ty ka? An! Iny vehivavy iny ko! Fa mbola taiza koa lah teo e? An! Tsy andriko dia nilaozako an! Aa mbola nanatitra an'le vidin-kenan'ny matavy aho letsy e! F'elah ve aloha tena misy fahavoazana sa ahoana e? Maninona e? Ka efa ela ihany ange no nanarahako an'lah teo e! Fa dia tena gaga lty ry Ravo a! Gaga aho a! Inona no mahagaga an'lah e? Za angaha nanadala azy teo ka? An! Tsy azoko. An! Nanadala an'iza e? What? Ny tsy azoko amin'lah ange ry Ravo dia izao e! Maninona e? Mandeha elah dia miteny irery, avy eo indray dia mijanona. Eh, tena tsy haiko intsony letsy a! Elah no tena mitapy. Fa ahoana lty a? Ka tsy hitan'lah angaha ilay vehivavy tafara-dalana tamiko teo iny ka? Aa! Dia lolo izany no nampiresaka an'lah letsy a! Or ty faly a, lolo ahoana e? Izany ko! Lolo ka hipoitra amin'ny andro atoandro be toy izao? Ein! Eh, ka iza hono ny anarany dia andeha ho aiza izy ka? Ein? Atsy ambadik'itsy alakin'iny mihitsy iny ny tranony dia andeha hody izy ko! Ny anarany tsy haiko. Olé ty Ravo a! Angaha tsy fantatr'ialahy fa tsy misy trano ange ao fa tanim-pasana daholo ny ao e! Hay tokoa moa! Ie! Dia maninona koa moa na lolo aza izy e! Izy angaha moa nanao inona hozy ialahy ka! Aleo fa rehefa mihaona izay dia entiko any an-trano izy amin'izay ialahy mino tsara e! Eny re arako. Maninona letsy raha miditra amin'izay aho? Tanaka fotsiny eto. Raha nampoiziko hidogaiga ohatran'izao an! Naleoko ihany natory maraina tany an-trano fa tsy nanaraka an'lah taty. Iza izao no olona hitan'lah nivoaka tao hatrizay fotoana nijanonantsika teto izay ka? Iza? Ary mety tsy nianatra marina izany ilay bandy kely iny matoa mbola tsy nisy olona nivoaka tokoa tao a! Ô leity e! Ah sao dia mba le zanak'ialahy ary izany e! Firy mianadahy tokoa moa ry Miro izany e? An? Vavy tokana izy ka. Hum. Mety nanambady izany izy dia navelany ary hipetraka amin-dRamiro ny zanak'ialahiko. Aa. Andao amin'izay lesy hivoaka ny fiara fa efa mivoha izany varavarana izany a! Ka aleo letsy za rery no mankany e! Ndana ary e! Tsy mba hita tory ve aho mandra-piverin'lah avy any ko? Aiza ny olona ô? Ody ry maman'i Mira a! Ho avy e! Tonga dia midira fa tsy mihidy io e! Manaona ry se a? Ary aiza ny reniben'i se ka? Salama ka! Bebe nafaran'ilay zandriny izay dia lasa any e! Fa misy hafatra angaha? Fantatr'i se ve Mira ka? Reniko ve dia tsy ho fantatro ry dada a! A? Hay ve nampahafantarina an'i se ny fisiako e? Vao afak'omaly izany no fantatra e! Dia mbola masiaka sy mandrahona ny reniny sy ihany angaha Ramirika? An? Angaha misy an'izany koa e? Fa, fa aiza Mira e? Ary toa ilaozan'i se midiridiry eo fotsiny e? Namela an'i se ho irery koa angaha izy ka? Eny ry dada. An. Tia handrakandrana loatra izay ry se a. Mbola tsy ampy taona Mira tamin'izany nefa Zahay samy mbola mianatra. Hain'i se ihany ny zavatra mety hitranga amin'ny olona roa mifankatia nefa tsy mitovy saranga e. Ny renin'i se rahateo vavy tokana. Ka mamelà anay ry se a. Tsy mitana alahelo aminao aho ry dada. Ny angatahako fotsiny dia ny hanaovanao ny adidy amin'ny maha zanakao ahy. Fa mbola miady foana angaha ianao sy Bebe amin'izao e? Tsy fantatro e. Ny renin'i Sy aza nolazainy fifamadika. Eh! Fa misy inona ry Rina? Fa mbola mijaly foana angaha Mira dia aiza izy mipetraka? Mino aho fa tsy mijaly intsony izy na dia nitomany aza izy nanome an'ilay rojo nisy ny sarinao izay e. Rojo nomen'i dadabe anay ahy ndry se dia nomeko an'i Mira fa oviana nareo no nihaona ka? Tao anaty nofy. Inona? Efa maty Neny ry dada. Inona tsara ry Rina? Tsy nampoiziko ry se hoe marina ny lazain'ny reniben'i se momba ny nahafatesan'i Mira. Dia mba nitantara momba ahy tamin'i se ve izy? Niangavy ahy fotsiny izy mba tsy hankahala anao na ho hitako ianao na tsia. Hum. Mafy anie ry dada ny hirifiry ny zakainy e! Marary loatra ny eso-teny nanaovan'i Bebe azy. Izy rahateo moa malemy tsy afa-manao n'inon'inona afa-tsy ny tsipom-bary sy izay kely mba vitan'ny ila tanany e! Fa maninona moa ra Rina a? Angaha tsy fantatrao fa tapaka lalan-drà izy tamin'ny bevoka an'ainga e? Hum, tena tsy misy fantatro izany rehetrarehetra izany e! Fa ny hany hitako dia izy torana tsy nihatsary tena nentin-dry bebe anareo nankany amin'ny hopitaly. Nametra tsy hifanerasera tamin'i Mira renin'i Se intsony Ramiry tamin'izay dia izay. Olona matanjaka be tsy misy kilema izy tamin'izay dia tamin'iny fotoana iny ihany koa no nahitako azy farany. Dia tsy nanaikitra ny sainao ve izany rehetra izany e? Efa nanaovany taratasy fitoriana sy fitarainana tany amin'ny zandary aho. Najanoko hatreo ihany koa nge ny fianarako e. Dia nikaroka hevitra maro aho mba hananako ny ampy hakako amin'i Miro vady saingy tsy anjarany anay e. Hay ve ka zany le sitrapo handatsan'i Bebe an'i Neny isan'andro e! Nena resy Neny ihany koa anie hadalana e! Ny tena mbola velomin'ny ray aman-dreny nefa ny sitrapo manaraka ihany. Rariny ihany kosa Bebe Ramiry raha ho sarotiniko. Izao ny tena miasa saina kikisan'ny eritreritra. Ny zanaka tsy mba naorina tao anaty tokantrano madio fa nangalarina. Eny e, diso izay. Diso nareo e. Marina izany. Fa nga tokoa aloha tsy nolazain'i Bebe an'se ny momba ahy tamin'izaho le nandalo taty iny ka? I Bebe foana? Eny ka, inona no ataontsika izany e? Za te hifanerasera amin'se nefa. Fa nga ianao ry dada tsy manambady? Ny vadiko efa maty e. Efa efa-taona izay. Mino aho fa tianao tokoa anie matoa ianao nanaja azy e. Fa zao, hitako ny hevitra e. Hoe ahoana ry Rina? Andao tsika hiara-hanatitra voninkazo any ambanivohitra amin'ny fetin'ny maty. Any ambany tsena ve? Aa ka! Any amin'ny tanindrazan-dry maman-dry dadabe anay izy milevina. Any amin'iny lalam-pirenena fahaefatra iny izany e. Eny e. Ka mety tsy hitako izany fa aleo tsika mifanao fotoana. Zay ihany koa nge any amin'iny Reine Catherine mipetraka e. Fa izany hoe mbola mandeha lalan-tany aloha e. Ka misy lalan-tany ihany koa nge le nandevenana an'i Neny e. Ohatry ny alaiko haka rivotra kely ety letsy izy mianaka amin'ny herinandro ka. Ah, zay tian'lah ihany io ka. Ah, ah, zay fa maika ka. Fa hankaiza amin'ity andro hariva elah e? Sady ny orana ange letsy efa mandondona e. Mba hiodina kely lesy ry zandry a, hiodina kely a. Ka tandremo ary sao dia adofotra any io fiara io amin'ity lalana malama a. Ah, ka tsy hitondra fiara ka. Sady manao metimety mihitsy izy izany a. Ohatry ny mba misy azoazoko kely izay lesy any ry zandry. Ka mampiomehy ahy ialahy ko. Inona e? Efa 38 taona hono vao mifoha ny fitiavana. Nen'lah no te ho fohazin'lah tsy lera taniko. Mampiomehy ahy ialahy e. Hein, dia avy eo nisy tamoro. Taty aoriana efa nalazo ary mety hiongotra hatramin'ny fakany. Ny fitiavana ange letsy raha hoe diso miroborobo am-piandohana ka mety tsy hamokatra intsony any aoriana e. Anisany izy an. Adala ialahy. Ny ahy aloha dia kiloko tsara ambany izy an. Aa! Aleo amin'izay andeha fa taraiky e! Fa iza aloha letsy zany Ravo a? Ka na izaho aza anie ity mbola tsy mahalala ny anarany e! Sady izay anie tsy mifanao fotoana androany e! Otry. Nefa mino aho an! Mino aho ity fa ho hitako izy a! F'elah ve l'ty mitapy ry Ravo a? Izany lesy rehefa tia a! Mino! Hay! Ka mandehana ary e! Mba hafafy ialahy ty ka. Andeha hankaiza amin'ity andro manjombona ity ianao ry Ravo? An? Ary tsy. Tsy hitako izay natao tao an-trano dia nivoaboaka aty aho ko. Mandainga ianao. Ianao aza mihaingo be sady manao ranomanitra tsara ery ko. Ary ianao ka? Inona no ataonao ety ary ka? Miandry anao aho. Hitako avy lavitra ianao dia nandrasako. Ianao aza no mandainga ko. Aiza izao izay trano ao ambadika io alakininina io? Fa ohatray azafady aloha e. Iza tokoa aloha le anaranao e? Mirana. A? F'inona koa no mahataitra anao e? Sa mitovy amin'ny anaran-janakao ny anarako? Aa tsy izany ka! Noheveriko fa i Mira. Hay Mirana? Hita amin'ny endrikao mihitsy izany a! Mipitika anie ny orana ry Ravo e! Ie, sady mandrivotra be izy izany a! Mety ho rambon-danitra mihitsy angamba io! Ary angaha ianao mangatsiaka e? Ianao ihany koa anie toa tsy manao afa-tsy akanjo tokan-tsosony e! Andao aloha hialoka ka! Ohatray! Hialoka aiza e? Aa, za ihany koa anie manao tao foana e! Ary ianao io mba mba ho aiza aloha e? Te hahita anao fotsiny aho dia izay. Fa inona no ihatahanao amiko? Hum? Tsy hanao inona anao aho fa avia e, avia. Ity aloha ny akanjoko anaovy, eny e. Aa ka. Fa maninona e? Andao aho hialoka. Ka aiza e? Fasana daholo anie izao no hitako eto e! Dia eny amin'ilay fasam-bato misy lavarangan-dreniko. An? Ny faty eo angaha misy mihetsika izany intsony e? Ianao koa. Ndao ary e! Ohatray, tsy mba ndray ny programako. Fantatro anie ianao fa hitady ahy e. Ianao aty angamba manao fanainga lavitra ka. Angaha tokoa ianao tsy manambady aloha e? Izany ve? Mihamafy ihany izany rivotra izany ry Mirana a! Za indray ity no toa matahotra fa ianao toa tsy rototra akory ko! Sady mikatok'orana amin'ny handrina tena marary ka! Ka andeha ary ve tsika e! Eto ne mantsy mba tsy lena ny lamosina e! Ka hijanona eto foana izany mandra-pitsahatry ny orana? Dia raha tsy mitsahatra io an! Tsy haiko ihany koa anie izay nampitonatonana taty e! Angaha ianao tsy te hahita intsony? Aa tsy izany ka! Ary ianao hoa tsy mba matahotra akory nefa fasana anie hoa ito e! Ny mpamaky fasana aza amin'ny alina mamoha fasana tsy matahotra ko! An! Ka ireny izany ko! Maninona ianao no matahotra e? Maizina tanteraka ny andro ka! Akaiza tsika hoa? Manahoana mama? A? I Mira? Aza manakaiky ahy ianao. Matotoa, tsy manonofy aho ka. Efa mihidy io trano io ka, ary tsy atahorana ho renirina ny tahotrao fa aza manahy. Mira, Mira, mandehana any amin'izay tany tokony hisy anao any fa ny velona tsy mila anao intsony e. Mbola mila ahy ianao. Aiza le hety sy afokasika teo? Tsy matahotra doro fato-bolo ny aty ry Mama Ramiry ô! Ny kaikitry ny jaly namatotra ahy isan'andro no anton-diako eto. Ekeko fa diso naditra loatra tamin'ny fahatanorako ary efa nizaka ny vokatr'izany an-taonany maro saingy Ny heloky ny reniny tsy anjanany e! Aza dia hetraketrahanao izy! Renao ve izany e? Ie, reko fa aza manatona ahy fa matahotra aho e! Mira, mandehana amin'izay! Iza ianao no hametrahana izay tiako atao? Efa afaka ny fatorako, saingy izao aho vao afaka mamaly faty anao. Lazao ary e! Lazao izay tianao ataoko fa aza heloheloina ohatran'izao intsony aho e! Izao ary an! Tantarao amin'i Rina ny antony nampalemy ahy sy ny nahafatesako dia ampy ho amin'ny valifatiko izay. Ohatray! Fa inona ary ity mahazo an'i Bebe? Angaha mbola tsy matory ihany Bebe a? Mbola le Rina handroso ity ihany indray koa! Kay! Kay! Bebe a! Bebe! Tsy maninona ianao? Oay! Toa mandeha rà be. Tatazo amin'ity lamba ity aloha fa mandeha rà be ny orinao ry Bebe a! Tena tsy azoko mihitsy izany ka. Tsinontsinona eo dia minainana ohatran'ireny nisy namelaka ireny Bebe. Sady mivoa-drà. Tsy misy mandoa na tsy misy inona. Ah, mandehana matory dia rahampitso miresaka e. Ah, sendra tsy tafaverina androany aloha tsy dia mba alamindamino io trano io fa tsy maintsy tonga aho rahampitso a. Tandremo fa misy vahiny a. Ravo lesy tsy ampianarin'lah an'izany a. Iza no mahalala ko? Niverina indray ity ny fahatanoran-dRafaly sy Mira. Eto aty letsy izy mba ho jereko a. Inona tsara? Aa ao aho e. Angaha saro-piaro lety e. Andeha mba hitady ny anjara letsy fa soava dia. Oay! Toa i Mirana. Fa ho aiza ianao ary taiza no nahitanao ny tranonay? Nanontany olona aho. An? Sady nalahelo anao aho fa tsy nahita anao mihitsy. Sa efa nanadino? Ka mbola sahirana anie aho e! Dia tsy mahazo mandroso hatrany izany an! Aa ka! Mandrosoa, mandrosoa fa tsy maninona e! Fa hono hoa, nankaiza ilay akanjoko nanaovako ireny ka? Any an-trano. Sady ianao aza efa manana ko. Tianao tokoa ve raha hividianako akanjo ary aloha ianao e? An? Toa ireny foana mantsy no hitako anaovanao ko. Ratsy angaha reto sa maloto? Aa, tsy izany ka. Ny akanjonao aza madio be ohatran'ny vaovao foana ko. Ny tiako anaovanao izao dia ireny pataloha ireny. Hum, tsy tia an'ireny aho. Ka inona ary izany no tianao ataoko e? Teneno fa, teneno fa tsy maninona e. Izay tiako? Hein. Tena marina? Ieny aho fa, fa izao kosa a, zavatra takatry ny volako kosa aloha na hoe zavatra azoko tanterahana a. Tsy mila vola ka. An? Iangaviako ianao mba hiara-hanatitra voninkazo aminay eny amin'ny fasan'ny dadanay amin'ny zoma. Hay ve ze zany e! Bebe a! Efa amin'ny firy izao? Amin'ny 6 maraina. Ndry! F'inona ity mahazo anao? Fa maneso ahy ve ianao ry Bebe a? Tsy azoko. Fa maninona? Manapatra ny fahefanao amiko ianao satria sady tsy manan-dreny aho no tsy anilan-dray. Mila hampamofo ahy indraindray ny toetranao. Fa inona ny antony ry Bebe a? Aleo fa ho tantaraiko anao e. Mandehana aloha jereo izany fa misy mandondona. Dada, mandehana miverina dia andraso atsy amin'ilay sampahana atsy aho fa hiakanjo vetivety ry Dada a! Tsy azoko atao ny manafina an'i se ry Rina a! Tsy maintsy miresaka amin'ny reniben'i se aho izao. Tsy mahalala an'izany Bebe ry Dada a! Sa ange managadra anao e! Dada a! Mandehana raha mbola tianao ihany aho. Rina? An? I Bebe? Eh, mandrosoa ry Faly dia mipetrapetraha. Ny vaovaonao? Mbola tsy mifampiresaka angaha nareo mianaka ka? Ny amin'inona moa fa tsy azoko? Hanatitra voninkazo ho an'i Neny tsika ry Bebe rahampitso a! Dia hiaraka amintsika Dada? Eh, ze ataonao eo e! Efa lehibe ianao izao. Kay! Kay! Tsy maninona ianao? Ary tena mivaramena be ny takolana. Ary toa, toa, toa dian-tanana. Fa inona ny dikan'izao ry Dada a? Tsika tsy misy mihetsika nefa Bebe misy mamelaka. Inona ny fantatrao ry Dada a? Tsy misy e. Ary tsy mahatsiaro tena ange izy izany e. Aa, koseho aloha ny tanan'i Rina fa za kosa hikosoka ny tongony e. Ao, koseho. Ok e. Ok izay ry Mira fa tsy tantiko a. Marary aho. Tsy ho ahy e. Eny e. Tsia. Eny. Ssss, midelira be koa Bebe. Nefa mino aho fa miresaka amin'i Neny izy io e. Aiza koa no hisian'izany e? Eny e, mety miresaka amin'ny reniny sy angambany izy. Zay fa velona. Hein, ka nanao ahoana ianao izao? Mipetraha aloha ry Bebe dia mitonia tsara dia hazavao fa tsy misy azonay ka. Ny marina, za no fototry ny olana rehetra e. Mino aho fa tsy hamela ny heloko nareo. Hum. Tantarao fa tsy adala izay ka tsy hoe tsy afaka ny hamela heloka anao izany e. Izaho no namono an'i Mira ry izy mianaka. Bebe? Aha. Mama, mety folaka angamba ity tanako havia ity fa mba ory kely raha mety. Neny, tompoko. Avy haingana fa te hatory aho ka. Fa tsy voatosiky ny tanako handingana an'io varavarana io intsony anie ity fauteuil roulant ity ry mama e! Mandrebireby. Esory iny akanjo iny. Malaky hoa. Ay, ka tsy afako intsony ity. Manome fotsy. Sitrapoko angaha no nampalemy anao ohatran'izao? Jereo, ny tanana havia sisa no miasa. Inona izao no nampizihitra azy ity indray? Za le nasain'i mama nikosika trano anikeo iny, nefa omaly tontolo aho efa nanosika an'ity fauteuil roulant ity tamintsika sy mama le nankany amin'ny dokotera. Ze izany ihany koa ve e? Ary etsy fa sy. Kay! Ay! Mba ataovy moramora ry mama fa marary anie izany e! Mba miaritra kely e! Ary aza mikikiky eo fa manaitra olona matory. Rainareo mbola maika hidina any ambanivohitra hono rahampitso. Za ihany koa izany mba handeha. Nga zany any ambanintsena fa any amin'ny tanindrazana e! Hamadika hono ry zareo atsy ho atsy. Fa maninona hoa tsika no tsy mba makany mihitsy ry say e? Inona? Misy inona ao any? Any ry kala ny sipany taloha dia izany no maha mahamay azy akany io. Any koa nge ka misy zanany e. Angaha? Dada koa ve dia hahavita an'izany e? Lehilahy ange iny ry Mira e! Mety ho izany mihitsy izao no nanirahan-dreniny Faly anadalanao taty. Angaha? Dia mpianadahy izany izay sy Faly? Maninona hatrizay raha nolazainao izany? Zoako angaha ny manambara an'izany? Ny rainao aza tsy milazako. Rano raraka izany ry mama a! Nefa shh! Inona no tsy nanakanan'i dadanay tsy hivady raha izany ka? Asa! Anontanio izy. Tsy hanao an'izany dada fa ianao no mety be fisalasalana e! Tsy mpianadahy izay sy faly, mino an'izany aho. Andeha hanaraka an'i dada any aho rahampitso dia ho hita eo. Tsy mila. Dada no teneniko raha vao tonga eo. Any ihany koa aho no halevina rehefa maty. Any aho angamba vao ho sambatra ka ho lavitry ny kitakita sy ny latsalatsanao. Tsy raharahako. Ary rehefa mitady fahafatesana maninona raha tsy nakaty amiko aty mba orina e? Maninona raha tapahana? Amin'izay sady tsy miasa ny tongotra no mipetra-potsiny ny tanana. Hum. Heverin-tena ho moramora angaha ny mikarakara tena isan'andro eto a? André ry mama. Maninona ihany koa moa raha vonoina ho faty rehefa manahirana anareo e? Mangina ity! Tsy mahalala fomba fa mbola may vava ihany. Tony no manao ny ataony ihany dia ny ray aman-dreny no mizaka ny tsy eran'ny aina. He, mody dorana indray nga sa mbola mitady? Mama, tezao ny zanako fa tsy hahandry azy. Avereno tsy an-dalantsara za sy ny voatary ho lantiko. Rehefa tapitra ny aiko dia alefaso hidina ny tohatra fa tsy hisy hanenjika anao akory aho. Marary loatra ny felaka nataonao tamiko ka tsy Mama, afa-pahoriana ianao. Mira! Mira! Rina! Rina! Dia izay ry izy mianaka. Rehefa fantatro fa maty izy dia natosiko moramora ny kalesy nihidina ny tohatra araka ny nafarany. Mahagaga lesy izany ka! Ny varavaran'ny trano ato ambany mihidy, ny tany ambony tsy nahare olona nitsambikina fa izy iny e! Hum. Dia tsy voavaliko letsy izany ka. Ka. Dia inona no ataontsika amin'izy mianaka ireo raha sanatrian'izany misy zava-mitranga eto lty a? Dia tsy haiko. Fa hono tokoa lty. An. Hay ve ity mirana fatifaty an'i Lahatra izay ka efa raneny be e! Andao ialahy, andao ialahy, andao ialahy. Io, io Rina mba ampahafantaro an'i Ravo hoe izy nareo a. Angaha mbola tsy notantarain'i Dada e? I Faly ve letsy mba hilaza an'izany a? Eh ka zao zany e. Za no Rina de izy no renibeako Ramiry. Fa aiza zany Mira nolazain'lah amiko ka? Za nga nilazan'lah hoe Mira e! I mama Ramiry sy Rina no lazaiko. Azafady letsy fa tsy nisy voatantarako an'lah ny zava-misy e. Efa maty Mira fofombadiko taloha. An? Izany e. Dia hanatitra voninkazo ho azy no nahatongavan'izy mianaka e. Mitsotsora aloha izy mianaka mandra-pamasaky ny vary e. Hum, aleo hanampy an'i Dada ka. Makà aloha aina fa hanao inona fotsiny ny rain'lahy e. Andro efa hariva io letsy ka. Hay, andeha hatoritory any amin'i Bebe aloha izany e. Hay Faly a! An? Mahatahotra anie lesy aho izany e. Tsy azoko e. Tsy naharavo ahy ity zava-niseho tiako. Fa misy inona letsy ry Ravo a? Aiza le fasana nilevenan'i Mira? Aiza? Mitangorona ery ambony etsy Imerony fa tsy fantatro hoe iza amin'ireo aloha e. Asa e! Mba saina lasalasa iny ko. Rahampitso ihany koa anie ity izay sy Mira nanatitra voninkazo ho an'i Dada neny hono e. Dia tsy hiaraka aminay nge izany ialahy e! Ary ialahy aty ve aloha tia azy e? Ka miankina aminy ko. Mba mahafinaritra ahy lesy izy izay ka. Fa izao e. Misy kandra indray any ah. Ka andriana ry ty ry Ravo a! Raha hamaky fasana aloha dia tsy raikitra e! Ny efa vita aza ange ry ty nanenenako e, marina e! Io koa. Efa manako raisina indray moa lahy ty izany dia izany no vavan'lako. Ka zara aza ange lesy tsy tratra tamin'iny e! Hum! Dia ataovy irery ihany ny an'lah fa tsy mahavita letsy e! Sady ny mahagaga ange letsy ry Ravo dia hoe atao inona ry ty taolam-paty a! Inona no isan'ny lazaina amin'izany ry Faly a? Ah, tena mahagaga ka! Rehefa misy aisa dia zay. Ny mahagaga anie lesy dia zao e. Toa tratra foana izay taolam-paty misy mangalatra fa tsy mihodina akory e. Aoka letsy zay ka. Mba eritrereto ange hoe ny taolan'lah no alain'olona e. Hein? Saintsain'lah kely zay. Hein? Rehefa maty alo ty tsy misy iasako saina amin'izany ah. Sady angaha mahare marary tsy ny koa moa amin'izany ka. Hein ka inona ary ty mampanahy sy atahoran'lah ny amin'ny mirana ka. Hein? Ka sao dia mba manao fanafody gasy lesy izy ko. Ese e. Hein? Ary sao dia mba isan'ireo lolo tamin'ireo fasana novakian'lah zany mirana zany aloha e. Hein? Mangina eo alah an. Asako. Elah ndray io no miseho ho inona eo ko. Dia efa milaza aho zay fa raha misy mahalala na mahatratra any amin'izany an, tsy miala amin'lah ry zandry an. Fa nankaiza ary Ravo ry Faly no mbola tsy niverina hatrizao a? Hum, sa tezitra tamin'ny fahatongavanay? Ezy, ka raha tsy ohatran'i Bebe daholo ny olona ka ho tezitezi-poana amin'ny tsy misy dikany. Hum, efa fanao ny mandeha alina ohatr'izao e. Indraindray aza ange izy tsy mahatory ato fa variana any retareta any e. Fa hono ary Dada, fa maninona tokoa izy no tsy manambady e? Hum, dia tsy ao an-dohany izany hatramin'izay e. Teo eo amin'ny 3 volana teo izay no nahafantarany an'izany mirana izany e. Asain'i Ravo hisakafo atoandro aty hono izy rahampitso raha mety ka. Hum, ah, matoria amin'izay nareo ka. F'inona mahalasa saina an'i Ravo? Ka tsy fantatro hoe inona no iantsoanao ahy amin'ny andro alina be ohatran'izao ko. Za anefa efa milaza hoe andao hakany an-trano. Ianao tsy mety. Aa, ka ahoana fa za maika hody e. Tsy tianao nga? Ary toa lasa masiaka be ianao? Ny tianao hahatongavana no tsy fantatro ry Mirana a! Hiara-hanao mission aminao aho anio alina. Fantatro anie ny ataonao ry Ravo e! Mamaky fasana. An? Iza no nahalalanao an'izany ka? Iza? Tsy misy. I Faly zandrinao no niaraka taminao, 3 volana lasa izay. Izay fa aleo aho handeha e! Za rahateo tsy tianao hiresahana. Andraso aloha ry Mirana a! Tsy raharahako ihany koa e! Ianao angaha moa manana porofo? Ie, fa raha mety ianao dia zavatra tokana no angatahako aminao. Inona? Avereno ao am-pasana ny taolan'i dadanay dia tsy hanaloka anao intsony ny aveloko. Miandry anao aho rahampitso maraina. Mirana? Avereno? Aa ka! Aa! Ka efa mifangaro anie ilay izy e! Sady efa naondrana. Mifona re ry Mirana a! Hainao ny naka azy tao ka tsy hainao ny mamerina a! Mifona hoa. Tadidio fa izaho, izaho no hanala ny ainao amin'ny fomba mahatsiravina raha tsy vitanao izay. Mifona re ry Mirana. Na tsy hisy hahita aza ny velona, tadidio fa masiaka ny fanahin'ny maty izay tsy azonao tsapain-tanana. Izay fa rahampitso mihaona e! Efa amin'ny 11 sasany alina letsy izao a! Dia izao ve ialahy vao mody sa efa avy namaky fasana tany indray ialahy ty ka? Faly a! Moramora letsy a! Tsy misy an'izany! Hum, mba hafa ialahy ty ka! Hafa ahoana e? Hampiaraka ihany ve letsy dia amin'ny alina sa matahotra hoe sao dia misy mahita dia menatra satria efa samy antitra? Ialahy ty koa dia tsy misy andarana mihitsy ka! Ka marina izany ko! Izay aloha ty vao loza. Aa? Nisy nahita tsika tamin'iny alina iny. A? Nisy nahita hoa. Ialahy ve aloha, ialahy ve efa mba nisehoany ary e? Hum. Tsy misy mazava mihitsy fa tantarao aloha letsy a! Dia ataovy moramora ihany fa sao dia ren'izy mianaka eo. Izao an! Hum. Ahavelo. Ahavelo kay Mirana fa tsy olona ry ty e! Hitan'lah zany? Zay nge no efa nolazaiko tamin'lah e! Mangina aloha elah, mangina aloha elah. Ka zany Nanery hamerina ny taolam-patin-drainy ao am-pasany Mirana. Ein! Dia iza amin'ireo fasana novakian'lah ireo zany ka ein? Ka le niarahantsika namaky farany iny ko! Tsy maintsy mitady hevitra an'ity tsika. F'za nga no narahany ko? Ka. Elah koa nge le tsy diso misangy ratsy loatra e! Sao dia le namelaka te hamaina ahy iny aza izany e? Asa lesy ko! Za efa tsy nety nitondra mbola nisavy ry tany lahy ihany ko! Ein! Ka tsy hanampy ahy zany lah? Tsy hanampy? Ka azo antoka ve aloha fa ho hitantsika ary ve izany ka ein? Dia aiza no ahafantaran'lah hoe iza amin'ireny taolana ireny izany? Ka ahoana ary e? Inona ary no ataoko amin'lah ein? Hay kosa! Aleo fa ho fohaziko izy mianaka dia ho tantaraiko ny marina. Hum! Sao dia ho adala ialahy ity ry Ravo a! Ka iza ary no heverin'lah ho fesin'irery eo kosa ka iza? Ny helokao ry Ravo aza afindra ho any an-kafa, mbola ho avy koa ny anjarany. Renin'lah tsara angamba izay voalazany izay ein, renin'lah a! Voalazan'iza e? Fa dia inona letsy a? Tsetsin'inona ny sofin'lah ty faly a? Aa! Matoria lah fa mirediredy fotsiny eto le ty. Nga tsy nitairin'le avelo indray lah ty tamin'ny 3 maraina ka. Efa mivalo ange ity izao e! Anga? Ino a? Fa olona ity, hum? Iza ary iny Mirana iny e? Raha mpamosavy izy an? Amin'ny fomba ahoana moa no hamantarany izay ataoko rehetra ary ka? Hum, olo ty Ravo a, inoan'lah a? Mila mivavaka elah fa mety efa mifanery be ny toeran'ny demony ao anatin'lah ao dia manakorotana ambony ambany ny sain'lah. Zany ka! Mety mamono olo any koa anie izy e! Noheveriny fa tara aminy angamba dia nandrasany. Tsy nitory fitia taminy aho dia tezitra izy. Hum. Tandremo anefa f'izy mahalala ny tsiambaratelon'lah a! Ka tsy rarahako lesy izany e! Ah kay! Kay le ty e! Io indray le felaka. Io vavan'lah io mba afero tsy hiteniteny foana a! Ka ialahy no namelaka teo ko! Olo ty raha vao inona no antony hamelako taha maina an'lah eo ka a! Hita letsy a! Ino ty ny anay? Tsy manaiky an'izany aho ka! Ka izay no ilain'lah ka! Ah tena tsy manaiky an'izao kosa rangahy ry. Tsy rarahako izany e! Dadatoa! Dada! Manaiky ho felan'lah ohatr'izany e! Mandreraka be anah ka! Ataonareo e! Mipetraha tsara ry izy roa lahy! Bandy! Dada! Ah bandy tena Mipetraha tsara hoa! Kay! Goay le ty e! Kay fa nanino ny dadatoa e? Ay! Anontanio an-drain'lah letsy a! Anontanio azy e! Ao e letsy jereko! Kay! Mbay ialahy faly e! Mialà lahy eo e! Ah tena tsy za marina e! Tsy za no nanisy an'lah fa ao aloha jerena e! Ary toa dian-tanana ange izany e! Kay! Mitovy amin'io mihitsy le tamin'ny takolako bebe. Fa inona ny anton'izao ry dada? I Mirana! Izay vao mazava. Miandry ahy izy angamba. Andao reto andeha amin'izay a! Rehefa miverina avy any mahandro sakafo. Ndry! Ary fa inona ity raha mitete amin'ny takolaka ao ry Ravo a? Niady nga nareo rolahy? Ka tsy. Ary toa lozanareo mifampidiridiry eo fotsiny fa tsy ny fanontaniako no valiana e! Fa raha inona koa ary izany hitan'i Bebe izany e? Ny mason'i Bebe amboarina fa misy tsy mety ka! Fa, fa maninona i Dada mitomany? Tsy fantatro e. Faly a! Tsy, tsy hanaraka anareo any lesy fa mangirifiry loatra ny tarehiko a! Hum, mijanona mihitsy ianao Ravo a! Aa, aa, andao e! Eh eh, mba andraso rankizy fa toa tena miridana be nareo izany a! Ny bozaka amin'ity lalan-kely ity koa anie lava loatra ka tsy. Aha. Be be koa izany e. Oadray. Fa aiza Dada teo? Dada! Andraso eo aloha ry Mama Ramiry fa hijery an'i Faly vetivety aho. Rina! Oh Rina! Avia ialahy fa voafinga amin'ny bozaka ato izy dia nokalian'ny vato. Haingana lahy e! Dada! Avia ialahy hoa! Dada! Dada! Aza ilaozan'ny lahy midanàka eo fa vao aloha ny tongony. Haingana lahy! Izaho hikosoka azy fa tena. Ahoana hola? Dada! Tena dada izy lesy e! Fa misy inona e? Andraso vetivety ry Bebe a! Isika anie ry dadatoa nandalo teto tsy nisy bozaka nifamatotra izany teto e! Asa lesy e! Mety voadingana ny reniko. Sady fanaon'ny ankizy ange ity no mamatotra orim-potsy amin'ny lalan-kely toy itony mba haminganana e! Diso manao sangy ratsy loatra ko! Ohatray! Ohatray fa fa tsy sary mirana ve iny amin'ny se iny e? An? Eny hoa! I Miry io ka! Io ny sarin'i neninay raha mbola tsy hitan'i dadatoa. Marary ny lohako ry Ravo a! Ahoana letsy e? Efa tsy naninona ve dada? Aa, ie. Ndao amin'izay fa efa akaiky e. Ela loatra ry izy telo lahy! Aa ka. Aleo aloha hanenjika an'i Bebe fa mahatsiravina tsy. Fa i Faly fa inona no nahazo anareo teo e? Ka nisy namingana aho dia nianjera e. Namingana ahoana e? Ka ohatran'ireny hoe nanonofy ireny aho teoko. Izany ve? Hum. Lasa amborona tamin'ny fiainanay sy Mira taloha dia angamba tsy nijery lalana dia voafingana ko. Eh! Fa tsy mba fatotra haminganana anie no hitako teo ry Faly e! Fa inona? Fatotra mangeja ity e! Bozaka nahodinkodina manodidina ny tongotra fa tsy bozaka amin'ny andaniny roa amin'ny lalana no nafatotra. Ssss! Tsy fantatro letsy. Zaka izany e! Aa! Ary andao haingana fa izy mianaka retsy efa mipetraka miandry antsika ka. Ie! Fa ity tanako havanana ity anie letsy tsy mahahetsika mihitsy e! Ka mety ho rorohana letsy izany e! Aa! Akao azy lesy aloha dia tsindrony hoe raha mahare e! Ialahy ve adala e! Io lesy jereo ah! Jereo raha tsy mahatoky fa jentillah! Tsy mahare ninininona ny tanako. Oadray fa ino ity ataon'i dadatoa? Tananao ange io ry datoa e! Ary toa tsy mihontsina akory ary ity ianao? Za aza mba gagako. Jereo nge izany rà mitete aminy e! Fa aiza amin'ireo aloha ilay fasana ry Mama Ramiry a? An? Aa, mbola atsy atsinanana atsy ilay izy e, ao ambadik'io ala kininina io. Iray amin'ireo mitokana kely ireo izany e? Ie, ilay dongon-tany. Fa aiza indray izy roalahy teo ry Rina a? Ah, tsy azoko mihitsy izay ataony ka. Marina moa e. Eny bebe kosa. I Dada poritra dia nandeha nivoaka re e. Dadatoa indray voatsindrin'ny baka kely ny vodi-tongony mitritra. Hum. Tena misy hatokona koa nge ireny e. Andao indray izany haka inona ko inona moa sady efa tonga ihany tsika ko. Hum, dia ahoana izao e? Ahoana ahoana e? An? Ka fasana babangoana no anateram-boninkazoko. Ka iza moa no nanam-po? Dia inona no ataontsika sy alarika? Aroma a! Hum? Aiza aloha ty mirana nolazain'lah fa hoe hiaraka hanatitra voninkazo tamin'lah ka? Hum, tsy fantatro izay misy azy letsy a! Fa marina tokoa ve aloha ity fa iny sary nentin'i Rina iny no sarin'i Mira? Ehe, fa maninona ity ry Ravo a? An? Dia raha izany anie ity dia lolo izany no niresaka tamiko amin'lah? Iny dia sarin'i Mirana mihitsy fa tsy mamitaka ahy ny masoko e! Ka i Mirana ange no tena anarany fa mafoizina hoe Mira e! Eh, mino aloha fa misy antony ireny nisehoany tamin'lah ireny e! An! Dia inona izany no atao ka? An ka andao hatrehina dia mba mody fanina letsy a! Iza no heverin'lah fa hitony teny eo? He! Mba mahaiza koa manafina ry Faly a! Elah io miboredidredika io! Ary andao amin'izay fa sao dia heverin-dry zareo maninona aty tsika ka! Fa vato mihitsy ve ry Faly no nalatsakareo tany dia ela loatra? Ny tsilon'ny ravo angamba hafa mihitsy no dia nandany fotoana ny nanala azy. Loza izany ka! Andao amin'izay fa efa noana sahady aho ka! Ohatray, fa aiza ilay voninkazo nataon'lah Rina? Sa efa naterina? Ohatray, fa aiza tokoa? Ah, sao dia mba hadino any an-trano e! Efa ireo ambony fasana ireo e! Ka hafahafa ange izany e! Za aza tsy nihetsika teto akory. Andao nge jerena e! Ny inona? Hein! Masidolo io fasana io fa aza makeny a! Neny sy dadabe nge no ao ry bebe e! Ka hanao inona ary izy? Mandehana ary ko! Aa! Za tsy hakeny fa za matahotra ko! Ary nareo ry lahy? Mandehana ialahy ry Faly makeny fa za hijanona hiaraka amin'i Mama Rami ireto a! Ny tanako rahateo hum! Tena mbola marary ko! Dada! Mitolilo ange le vato e! Sady tsy misy tany manototra le varavaram-pasana. Ohatran'ireny hoe ny kôfin'ny riaka ireny. Aza dia miteniteny foana eo e! Ny fasana ange totofana foana rehefa avy mandevina e! Toa, toa i Bebe indray no tonga aloha ety nefa milaza fa reraka e! Aiza izy izany e? An? Aa! Tsy hidi-pasana ara-dalàna izao. Eny ho'a. Ao aloha jerena izany e! Tena efa feno ranonorana aho an! Ary akanjo. Rava a! Tandremo fa mitsingilahila ange io vato manototra ny fasana hitsahan'lah io e! Dadatoa! Mitandrema dadatoa! Eny letsy a! Eto aty ny tanan'lah dia mialà teo ka! Mialà mihitsy ialahy teo! Ka tsy tsy mahetsika lesy ny tanako a! Ah! I Mira! Loza ity! Io! Esory reto io vato io a! Loza! Hay ny lohany sisa no mihazona ny ravo fa tery! Io re ry izy mianaka! Bebe a! Bebe a! Mialà ianao teo fa tsy tatinao ny mahita an'io! Loza ity marina! Bebe a! Ah ka! Aza laozanareo miana any eo fotsiny reto a! Ka inona ary ny ataoko raha tsy mivery ny dada avy manapaka hazo hanampoirana an'io vato io e! Zay! Ao! Ao! Ao alako aloha ity loha ity fa sao dia toro eo! Andriakakino, tapaka ny lohany. Ie, alefaso amin'izay ry dada. Isa, roa. Irina. I, i Neny. Alefaso letsy fa reraka ah. Neny ah, aza miseho amiko intsony fa matahotra mafy aho. Tsy haninona anao aho e. Faly an. Mira. Tsy hanameloka anao ary faly aho. Tezao ny zanatsika. Nefa tadidio fa ory ary malahelo izy. Avelao i Ravo ho eo fa haiko ny mandevina azy. Norotehinareo ny maha olona anay. Ento mody izy mianaka dia tazono ho anao ny tsiambarateloko. Raiso ry Faly sy Rina le faty fa aza laozanareo mihanahana fotsiny eo a! Ndao hody e! Anjaran'ny manam-pahefana no manao fanadihadiana momba ny fasana. I Mira! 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 Ataovy ny fomban-drazana e! Anipazo vato ho azy dia tsy hanarakaraka anao intsony ngeny ry Dada a! Eny tokoa e! Fa ny fasana vaky tokoa ve? Mety vaky ny fasana fa tsy ataon'ny razanay tombon-tsaina sy hovanon-kolona ny mpamaky azy satria manam-pahefana tsy azon'iza n'iza idiana ny maty e! Manafin-javatra aminay ianao ry Faly a! An'iza ireo akanjo ivelan'ny fasana ireo? Mino aho fa na anao ireo na an-dRavo. Noho izany, iray aminareo no namiravira ny vady aman-janako. O ry bebe a! Mba tandremo ihany ity vava mipetsopetsony ity ka! Maninona anao indray ny vavako e? Inona moa no nilazanao fa ny iray amin'izy roalahy no namiravira ny vady aman-janakao e? Ny fasana ange mbola tsy fantatra marina na vaky tokoa na tsia e! Tsy toa mira zanakao daholo ny olona. Tsy misy zavatra hitrangatranga fahatany ohatran'izao ry Rina raha tsy misy zavatra nataony tao a! Fa heverin'i Bebe fa ohatran'i Bebe avokoa ary ve ny olona rehetra e? K'inona ary ozy izy ianao no nampanakarena tampoka ny rainao teo e? An? Tsy fantatrao angaha fa ny olona rehetra samy manana ny hambom-pony? Ary angaha adinon'i Bebe fa tsy misy tokony handanian'i Dada vola ankoatran'izay hohaniny sy notafiny nge hatrizay e? Izy ange tsy manambady e! Ka inona ary no atao raha marina ny ahiahiko e? An? Hum, aza maminavina ratsy eo ry Bebe ka! Ho hitantsika eo izany e! Tsy maintsy ho any amin'ny manam-pahefana fotsiny izao aho satria tsy matiko lolo io hidim-pasana io. Dia inona no atao ry izy mianaka? Mandeha ihany ange ny lera e! Mandehana aloha ianao ry Faly miantso fokonolona hiara-hanala ny vatan'i Ravo a! Tsy ho vitanareo mianaka irery mantsy izany. Ka. Fa inona ary no mampihanahana anao eo ry Faly fa tsy izay anirahako anao no atao a! Ka. Tsy afaka ny hanala ny vatan'i Dadatoa ao izany tsika ry Bebe raha tsy eo ny zandary a! Le fasana rahateo tsy nihidy ara-dalàna. Ah, ohatray. Fa, fa maninona dada e? Hein? Marary ihany ny lohako ry Rina. Hafahafa koa izany ko. Hatrany amin'ny fasana tsy narary ny lohanao ka nony aty an-trano vao marary? O ry bebe ah! Rahalahiny ange no maty e! Fa angaha ny olona rehetra mitovy aminao daholo e? Hevitra mety tokoa ny an'i Mama Ramira e. Andeha hiantso vatan-dehilahy aloha izany dia tonga dia eny amin'ny fasana izay no hamantana. Mba karakarao ny fandraisana ny razana eto ry izy mianaka a! Fa angaha tsy hakana zandary indray ry dada? Ka izy ange nianjera tsotra fa tsy hoe nisy nanosika akory e! Tsy misy tokony hidiran'ny zandary ny nahafatesany. Ary le vato hidim-pasana mitolilaka? Inona izany no nahatonga an'izany aminao? Ny MBB ve ho lany ry dada ny resabeany a! Ndana lalanao zorina. Ao fa ataonay izay handaminana ny eto an-tanàna mandra-pahatonga anareo e! Eh, misaotra letsy e! Ah, fa andeha ho aiza koa ty bebe e? Angaha tsy hanampy ahy? Fa taovako sa volovoloko moa Rafy sy Faly no isahiranako? Ataovy eo fa ianao ny zanany. Dia ho aiza ary izany bebe e? Andeha hody sady? Dia mba ahoana no fitsaran'ny olona ny fihetsika nataonao izao ry bebe a? Fantatro ze ataoko e! Ary aza matahotra fa hiverina eo aho fa mba handeha hijery taratra ny zava-misy fotsiny aloha. Fa inona ry dada no mahatonga ny olona mitabataba be ohatran'izany e? Dada a! Ah, gaga amin'ny zava-nitranga letsy ny olona. Tena menatr'olona aho letsy ry Rina ka. Tsy misy tokony hamenatra anao nge izany e! Ianao ange tsy nanao ratsy e! Raha mba fantatr'ialahy mantsy e! Dada, fa misy inona e? Hay izao no asa fanaonareo mba hanangonan-karena? Tadidio fa tsy hanaiky mora an'izao aho. Mitonia aloha bebe a! Fa misy inona e? Anontanio an-drainao. Sambatra ery ianao ry Rina manan-dray ankehitriny ô! Manana dada tsotra, tonga lafatra sy manam-panahy fa tsy kizitim-belona ohatran-dRamiry. Izao tratra ny ratsy nafenina. Tsy ataoko vita mora mihitsy izao. Io, io izy sefo sambory a, io. Tsy mba afaka ny hanazava ve tompoko? Tsy azoko e! Fa ahoana izao ry Mama Ramily a? Any amin'ny biraon'ny zandary ianao manazava an'izany e! Mpamaky fasana ianao no fantatro. Dada a! Dada! Bebe a! Fa ahoana e? Aa! Andeha hanaraka an'i Dada any aloha ka! Avelao ny manam-pahefana ry nanao ny asany a! Raha olo-marina izy tsy hiverina eo ihany handevina ny rahalahiny. I Bebe izany no nandeha nitory an'i Dada tany? Mazava loatra. Aza ny fankahalana hadiso tafahoatra ao anatinao ry Rina no amparina a! Mba ampiasao ny saina. Ny akanjon'i Ravo ange ry Rina no teo am-baravaram-pasana teo e! Sady efa malaza eraky ny tanàna izy fa maditra sy be setrasetra. Raha i Dadatoa no maditra, inona ny ifandraisany amin'i Dada? Tsy hainao raha komiberaka izy mirahalahy ny asa ratsiny fa ny ray manafin-toetra. Ka ataontsika mianaka irery ahoana aloha izany io faty io e? Ny fokonolona mialangalana avokoa. I Dada ity voatana any amin'ny zandary. Aleveno ohatry ny mandevina alika letsy rehefa tsy hita izay anaovana azy a! Ianao ihany ange no havana e! Raha ny sitrapoko no anontanianao, satriko azy io hodorana ato an-tranony ato. Aa, andeha hanontany ny hevitr'i Dada aloha ka. Mandehana dia aza ela fa mainka hody a! Tsy maninona raha tonga dia hody Bebe e! Mandehana. Inona ao moa? Mandehana fa vitako ny mandevina an'io na ho taritaritiko ohatran'ny mandevina alika aza e! Dadatoa koa tsy maintsy aleviko raha maty. Na efa manitsakitsaka ny hasin'ny razanao aza ve? Bebe ange tsy manana porofo akory e! Ary dada izany mba ahoana? Ahoana ahoana moa? Ny ahy ry Rina rehefa vandana dia kary a! Eny ary e. Andeha. Nefa tadidio koa fa naharary ahy ny zava-drehetra nataonao ny ray aman-dreniko. Ary toa miseho mandrahona? Tsy ohatran'izao ange ianao raha tsy nisy ahy r'iny e! Tsy toy izao tokoa ny fiainako raha tsy nisy anao namotika ny fiainan'i Dada sy Neny e! Ndeha hijery an'i Dada aho. Aza matahotra ry dada fa tsy maintsy tafavoaka ato ianao a. Ah, mandehana letsy mody dia aleveno ny razana. Mino aho fa tsy misy azontsika atao intsony e. Ny zandary rahateo koa nge efa mahafantatra ny laza ratsin'i Ravo e. Tena mifona ahy letsy ry Rina. Dada. Tsy mba natao hamita ny adidiko amin'lah. Efa izao ny anjara ratsiko e. Aza miteny an'izany re ianao ry Dada. Ah, marina izany ka. Ny fahafantarako anao dia efa ampy ho fifaliako. Mino 100% aho fa tsy diso ianao ka. Bebe, fa maninona aty ianao? Dia sahanao tokoa ve ny nandao irery an'i Dadatoa tao e? Tsy matiko lolo raha tsy manaraka anao aty aho e. Sao mantsy misy zavatra koboninareo mianaka aty. Maninona moa Bebe raha mandeha mody any Antananarivo any e? Efa tanteraka izao ny fanirianao. Nataonao izay hanakorontanana ny fianakaviako. I Dada. Eny e, na i Neny zanakao vavy tokana aza tsy nanananao antra fa dia novonoinao. Mangina ny vavanao a! Aa, kay! Ok izay ry izy mianaka. Garde! Hatrizay aho nandefitra taminao foana ry Bebe a! Saingy izao feno ny kapoaka ka tsy azoko tanana intsony. Mpamono olona ianao! Garde! Sambory io! Io! Io namono ny reniko! Izy no anton'izao korontana rehetra izao e! Ataonareo inona re ahy e? Azafady a! Zafikeliko ange io e! Miteniteny foana izy fa tezitra re e! Tsy misy an'izany ry Bebe a! Izany no marina e! Izaho no vavolombelona tamin'ny nahafatin'ny reniko. Rina, mandehana aloha lahy mivoaka e! Ndana aloha lahy mivoaka. Tsy manaiky aho raha tsy migadra io ry Dada a! Efa mihoatra ny tokony ho izy ny zava-bitany. Rina, tonio aloha ny fon'lahy. Iza no hikarakara ny fandevenana raha samy voatazona aty daholo tsika e? Mangina ianao ry Dada, mangina ianao. Andeha aho. Ataoko izay handevenana ny maty. Saingy tadidio ry Bebe fa tsy maintsy hiverina aho hanavotra an'i Dada sy handentika anao aho. Rina! Rina! Mangina ianao e! Gas Titan Taragas.